est infiniment grand, que ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux, que ton nom est infiniment grand. Chantons-le ensemble. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Ton nom est infiniment. Voulons le déclarer encore haut et fort. Son nom est infini. Yeah. Son nom Seigneur, son nom c'est infini. Qui m'a sauvé. Ta majesté, alléluia, au-dessus des cieux. Ton nom est infiniment. Ton nom est infini. Yeah. Ce nom qui guérit. Ton nom est infini. Yes. Sa majesté s'élève au-dessus des cieux. Alléluia, alléluia. Yeah. Au-dessus des cieux, que ton nom est infini. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux, que ton nom est infiniment grand. Nous acclamons ton nom, Seigneur. Nous élevons ton nom. Alléluia. Tu es digne.
Tu es digne d'être acclamé. Tu es digne d'être élevé. Endriko dia rainao Andriamanitra lehibe indrindra. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Aleluia, aleluia, aleluia. Dia raha ho anao Jesosy, aja ho anao Jesosy. Lehibe indrindra ianao, avo indrindra ianao Jesosy, ambony Andriamanitra rehetra ianao, ary tsisy toy anao. Ianao lehibe voninahitra, ianao ilay avo indrindra, ary tsisy toy anao Jesosy. Eo mankalaza, mankasitraka anao, voninahitra ho anao Jesosy. Izany fahalehibiazanao Tompo, tianay ianao ary maminay ianao. Ry hava-malalo amin'ny Tompo, mbola faly miarabanareo tsiraray avy aho anio alakamisy 7 ny volana avrila 2025. Ry havana mandeha ny fotoana, mandeha mafy dia mafy tokoa ny andro sy ny volana, ary tsy takatra heverina ny amin'ny lalantsika ety ambonin'ny tany, satria arakaraky ny andro sy ny taona sy ny volana, ary ny andro izany, ary ny ora dia tsapantsika tsara fa isika mahay mandroso ny taona, ary koa ny tany mahay miova amin'ny faharatsiny bebe kokoa. Ry havana, Andriamanitra dia be fitiavana izy matoa mbola nametraka antsika ety ambonin'ny tany, mbola namindra fo amintsika izy ankehitriny, mbola ahafahantsika ihany bebaka aminy, ahafahantsika ihany hitady azy, satria izy ilay Andriamanitra be fitiavana indrindra. Enga neka tena ho tsapanao tokoa ny fitiavan'Andriamanitra anao, satria raha tsy izy dia tsy toy izao isika. Tsy toy izao isika raha tsy ny Tompo Andriamanitra mahery, ny mbola mamela antsika ny ety ambonin'ny tany, mbola vela ny aina isika aloha, mandrapatonga ny fotoana atongavan Jesosy, na koa ho avy ny fotoana afatesantsika dia hiaona amin'Andriamanitra tokoa va isika, sa tonga dia iverany amin'ny elo. Rehefa maralo amin'ny Tompo dia mbola misy ny fotoana hivavahana, dia aoka ianao hitady bebe kokoa ny Tompo, satria be fitiavana izy, masina izy, lehibe indrindra izy. Manasa lolo zahay ary vavaka amiko hiderantsika an'Andriamanitra araka ny hira teo. Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Andriamanitra masina indrindra, tsisy toa azy, tsisy toa azy. Izy rery ihany ilay avo indrindra, ary izy ihany ny tokony andrasantsika ety ambonin'ny tany. Tokony andrasantsika mihitsy ny Tompo, satria raha ohatra ka tsy miandry ny Tompo isika dia zava-poana ihany ny mombantsika, satria mandalo ihany isika ety, mandalo ihany isika ety. Izy no ambony indrindra, tsisy toa azy. Ry havana, tiantsika ny Tompo ka manasanao ary vavaka amiko ametrantsika zao fotoana zao anatrehany Jesosy, hiderantsika azy, de raha izy ankalazao izy, satria na dia tsy miaona raha isika dia aoka tena hitady ny Tompo tokoa ianao, mba hampahery anao ary hampiova tsy moramora ny fiainanao, tahaka izay ihany koa, satria mila isika hijoro tsara mba hatongavantsika ny danitra, ka hivavaka isika hidiran'Andriamanitra ilay avo indrindra. Misaotra anao zay ray malala ho noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao, ka mbola tratra izao alina mangina izao. Misaotra ray, satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay no natoy izao anay, fa noho ianao Jesosy, noho ianao rery ihany mbola nanome fotoana anay ray malala ho. Ianao no mbola nanomenay fotoana ahafahanay mivory toy izao, miantso anaranao amin'izao andro alina mangina izao. Mety misy koa Tompo hiaino izao fotoam-bavaka zao ny amin'ny la journée, fa ankehitriny izay Tompo amin'izao direkta izao Jesosy, dia mangataka ny fanatrehanao Jesosy, mangataka ny fitarihanao fanahy masina ho, satria ianao no patron, ianao no lehibe indrindra, ianao no mampiteny, ianao no manova, ianao no mampianatra, ary ianao ihany koa no maniraka anay hivavaka hibebaka toy izao anatrehan'i Jesosy, ary hidera azy sy hankalaza azy. Ka mangataka aminao Jesosy, oka ianao anatrika anay tsiraray avy, na iza misy anay zanakao ray malala ho. Oka ianao hijery anay tsiraray avy isam-batan'olona, oka ianao anamboatra anay, anafaka anay, hitady dalana anay amin'ny marina rehetra Jesosy io, satria Tompo mpanota tsy mendrika izahay, mpanota ratsy izay, ka mangataka aminao Jesosy malala ho. Oka ny ranao andrakotra anay tsiraray avy, andrakotra koa Jesosy io izao asanao izao programa rehetra atao izao, dia raha koa femoranao Jesosy, izay tsiraray avy Jesosy,
oka ianao tompo anidy ny varavarana ratsy rehetra zay mitady hanafika anay tompo ka tsy ambinina izany. Ianao Jesosy no mandravarava ny asa maty satana rehetra, ny plan favalo rehetra zay mitady any amin'ny fiainanay dia tsy ambiny izany Jesosy. Ka ny anarana vanazay tompony andidiko sy androako ny asa maty satana rehetra dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy, satria ny ranao dia mandravarava manapodika ny favalo rehetra ka tsy ambinina izany. Ny tafika rehetra ny favalo dia efa levonina amin'ny ranao izany Jesosy malala, efa fodorahena amin'ny ranao izany Jesosy malala, tsy ambinina izany, fa potehina amin'ny ranao Jesosy zany, ravaravana amin'ny ranao Jesosy, fa rakofony ranao Jesosy eo, izao fitaovana izao, izao telefônina izao, rakofony ranao koa Jesosy zay tsiraray avy amin'ny toerana misy anay Jesosy eo, ka oka ianao tompo hiresaka aminay, oka ianao sy teny aminay, oka ianao hanamboatra anay tompo satria ianao no manda afo manodidina anay. Ka arovy zay zanakao tsiraray avy, ampibebao zay zanakao tsiraray avy, amboary izay satria ho avy ianao Jesosy, ho avy ianao tompo, ampiakatra anay, ka enga anie tompo tafiakatra izay tsiraray avy, raha mbola velonay na izay rehefa tonga ianao Jesosy, ka ny voninahitra ho anao, ny dera ho anao, ny saotra Jesosy io, oka ianao fanahy masina, ampianatra anay amin'ny teny izay omenao anay anio, oka koa ianao hanamboatra anay, oka ianao hanavao anay, oka ianao hanongotra izay rehetra tsy hanao anatinay tompo, satria ianao Jesosy no nahary anay, ianao ray malala no natoy izao anay, ka oka ianao mihitsy niditra an-tsehatra hanongotra izay tsy anatin'ny tenanay tsiraray avy, oka ianao hanala izany, oka ianao kosa amboly indray teny vaovao, ampahery anay, ampatanjaka anay, ampitafy hery anay ianao Jesosy anio amin'izao andro alina izao, ka tsy saraketo izay Jesosy io raha tsy efa mahazo hery lehibe avy aminao, ka misaotra Jesosy, ny dera ho anao, ny voninahitra ho anao, ianao iray ihany no asandratra Jesosy malala o, ianao iray ihany no topohina Jesosy malala satria ianao ilay ho avy any aminao alanitra, akanay zanak'olombelona, izay mankatoa anao ihany, izay vita fihavanana aminao ihany no ho alainao, ka misaotra Jesosy io. Aleluia, aleluia, amen, amen. Dia raha malala amin'ny tompo, eny hira iray aloha tsika, mety ianao ngamba ny hira dia hoe ilay ora tao Getsemane. Dia tonga dia efa mangataka aminao hanomana sady ny fanahinao, satria io hira io izany hitovizany, misy ifandraisabe amin'ny ten'Andriamanitra izao raisitsika rehefa avy eo izany nomeny fanahy masina teo, ary fantatsika tsara fa efa afaka herinandro vitsy dia ho tonga ny Pasika izany, fahatsiarovana ny amin'ny nanomboana an Jesosy tompontsika, ka tokony sady tsika io manasady tsikelikely alohany hiaviany andro izany fahatsiarovana ny tompo izany. Tokony isan'andro mihitsy ny Pasika ho antsika, tokony isan'andro mihitsy, ka tokony isika tena hoe hifoha tsara satria ny tena zava-dehibe ny fiainantsika dia ny amin'ny Pasika zany. Tamin'io fotoana io ny tompo no nahavoavonjy antsika zany ary maty izy ka nalevina, nombohana aloha ny tompo, nombohana izy dia maty izy dia nalevina, ary fantatsika tsara fa navy izy nitsangana tamin'ny maty, ka noho izany dia henoantsika ny hira hoe ilay ora tao Getsemane amin'ny firanana FFPM 815 raha ohatra ka tianao hanaraka raha misy firana any aminao. Dia alefako ny hira alohantsika handray ten'Andriamanitra ny amin'ny tiany fanahy masina ampaherizana antsika tsiraray avy anio.
Alleloia. Raha nareny hira teo ianao, raha ohatra ka hainao ny hira, dia mety nahatsapy ianao fa tena ory tokoa Jesosy. Tokony tsy ho adonontsika mihitsy ny amin'ny fijalian'i Jesosy. Tokony tsy ho adonontsika mihitsy izany. Tokony tsy hanadino mihitsika ny amin'iny hijaliany ho antsika, ho ahy, ho anao. Satria ny fitiavany antsika no nahatonga azy teny ambony hazo fijaliana. Ny tenin'Andriamanitra izay nomeny fanahy masina teo dia ao amin'ny bokin'ny Jaona, manambara ny amin'ny misamborana any Jesosy. Jaona 2:20 no raisitsika, 1:1 ka hatramin'ny 2:20. Jaona 2:20, 1:1 ka hatramin'ny 2:20 no raisitsika. Epakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompoko. Ny misamborana any Jesosy. Rehefa voalazan'i Jesosy izany teny izany, dia nandeha izy mba amin'ny mpianany ka nita ny lohasan-drika kidrona, ary nisaha teo izay nidirany izy sy ny mpianany. Ary Jodasy koa ilay namadika azy dia nafantatra izany toerana izany satria pakao matetika Jesosy mba amin'ny mpianany. Ary rehefa nahazo miaramila iray toko sy mpiambina avy tamin'ireo lehibe ny mpisorona sy ny fariseo i Jodasy, dia nakao nitondra fanilo sy fanala ary fiadiana. Ary satria fantatra Jesosy izay rehetra anjoa azy, dia nanatona azy ireo izy ka niteny tamin'ireo hoe, iza moa no tadiavinareo? Ary novalian'ireo hoe, Jesosy avy any Nazareta. Hoy Jesosy taminy, izao no izy. Ary teo koa i Jodasy ilay namadika azy. Raha vao nilaza taminy Jesosy hoe izao no izy, dia niemotra ireo ka lavo tamin'ny tany. Ary nanontany azy indray Jesosy hoe, iza moa no tadiavinareo? Dia hoy izy, Jesosy avy any Nazareta. Dia hoy Jesosy hoe, efa nolazaiko taminareo fa izao no izy. Koa raha izao no tadiavinareo, dia avelao andeha ireto, mba hatanteraka ny teny izay nolazainy hoe, tsy nasiako very izay nomenao ahy. Ary nanana sabatra i Simona Petera, dia nanatsoaka izany ka nikapa ny sofiny mpanompon'ny mpisorona be, ary nahafaka ny sofiny havanana. Maliko no anaran'ilay mpanompo. Dia hoy Jesosy tamin'i Petera, ampidiro amin'ny tranony ny sabatrao, tsy hosotroko va ny kapoaka nomeny iraiko ahy. Amen. Izany tsika hatry ny ten'Andriamanitra. Jaona 2:20 ka hatramin'ny 2:20 ho anao izay voaniditra. Ry havana, anio tsika dia hijery sahady ny amin'ny fahatsiarovana ny Pasika izany. Fahatsiarovana ny Pasika, fantatsika tsara fa afaka herinandro vitsy dia ho tonga ny Pasika. Ry havana ten'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny isamborana an' Jesosy. Raha isika zao no hoe ho samborina, mafantatra antsika fa ho samborina, dia manahoana ny toe-panahintsika? Manahoana ny toe-panahintsika raha mafantatra isika tsirairay hoe ho samborina?
ry havana ny tompo dia tiantsika ary be famindram-po amintsika izy. Nanaiky izy nanotra ny entiny ambony azy fijaliana ho ahy sy ho anao. Nanaiky izy ho faty no izako sy no ianao. Inona no ho avalitsika any tompo? Inona no ho avalitsika azy? Ho raisitsika ny ten'Andriamanitra dia midina antsika arak'izay itiavany fanahy masina azy amin'ny anambarany izay tokony ataontsika izany. Satria izy no mampahery antsika eto ary afibebaka antsika ihany koa. Andininy voalohany. Rehefa voalazan'i Jesosy izany teny izany, dia nandeha izy mba amin'ny mpianany ka nita ny loasandrika Kidrona, ary nisy sahateo izay nidiran'izy sy ny mpianany. Amen. Eto zany dia manambara fa ny tompo zany dia nandeha zany izy niaraka amin'ireo mpianany. Mbola teto ny mpianany mbola niaraka tamin'i Jesosy. Mbola niaraka tamin'i Jesosy ny mpianany teto. Dia ny tompo zany raha nandeha zany izy dia manambara ny teny nita ny loasandriaka Kidrona ary ny sahateo izay nidirany izy sy ny mpianany. Andininy faharoa. Ary Jodasy koa ilay namadika azy dia nafantatra izany toerana izany satria pakao matetika Jesosy mba amin'ny mpianany. Amen. Eto zany dia ilay fahavalo, ilay nitsangana ho fahavalo Jesosy dia Jodasy zany. Mafantatra ihany koa ilay toerana io zany. Io toerana izay fidiran'i Jesosy sy mpianany io satria mazava tsara ny ten'Andriamanitra hoe ny tompo zany sy ireo mpianana zany dia mandeha zany matetika zany amin'io toerana io. Dia fantatry Jodasy, izy mihitsy ilay efa nidirany fahavalo tao anatiny, izy zany ilay nahatanterahany ny asan'Andriamanitra zany dia ny amin'ny namonoana Jesosy teo amin'ny azy fijaliana, ny amin'ny famonjenantsika zany. Ny amin'ny famonjenantsika. Dia eto zany dia fantatry Jodasy hoe ny ilay toerana zany nisy an'izy ireo satria pakao matetika zany Jesosy mba amin'ny mpianany. Andininy fahatelo. Ary rehefa nahazo miaramila iray toko sy mpiambina avy tamin'ireo lehibe ny mpisorona sy ny fariseo Jodasy dia nakao nitondra fanilo sy fanala ary fiadiana. Amen. Eto zany ry havana dia zavatra niseho nahazo miaramila mihitsy zany Jodasy. Miaramila hoy ny ten'Andriamanitra eto iray toko zany, betsaka zany, sy mpiambina zany. Misy mpiambina koa zany niaraka tamin'ireo miaramila ireo avy tamin'ireo lehibe ny mpisorona sy ny fariseo. Ry havana, eto dia manambara sahady fa mafy nanjoan'i Jesosy. Mafy nanjoan'i Jesosy ho avy ny miaramila ary kosa no hisy mpiambina ho avy andeha hisambotra azy. Nefa ny izy ilay zanak'Andriamanitra dia toy ny andeha hisambotra mpangalatra no fiheverana an'i Jesosy. No fiheverana azy, tsy toy ny olona tsotra akory, fa toy ny mpangalatra na mpamono'olona mihitsy no fiheveran'izy ireo an'ny tompo. Satria miaramila maro ary kosa ny mpiambina no nandeha hisambotra an'i Jesosy miaraka tamin'ny Jodasy. Ry havana, noho ny fahotako, noho ny fahotanao, noho isika tsiraray avy no nahatonga ny tompo miaritra toy izany. Azo ny atao ny nandà, azo ny atao no tsy nanaiky ny amin'ny nomboina, fa nekeny izany, nekeny no izahako sy ianao. Tokony hatsapa mihitsy isika, tokony hijoro isika satria ho avy ny tompo. Ary noho isika no natoy izany any Jesosy, noho isika tsiraray avy no natoy ny tompo toy izany. Andininy, mbola andininy fahatelo antsika izao. Dia averokely vakina aloha hoe, ary rehefa nahazo miaramila iray toko sy mpiambina
avy tamin'ireo lehibe misorona sy ny fariseo i Jodasy dia nakao nitondra fanilo sy fanala ary fiadiana. Amen. Zava-doza mihitsy izany. Izany hoe nahazo miaramila izy zany ary nahazo mpiambina koa zany avy aminy ireo lehibe misorona sy ny fariseo. Izany hoe ireo olona izay manaraka ny lalàna, fantatsika tsara momba ny amin'ny fariseo, manaraka ny lalàna teo aloha ireo olona ireo, ary koa zany ny amin'ny mpisorona. Ny amin'ny mpisorona dia fantatsika tsara fa ireo olona ireo dia olona misy olo-tena zany ny amin'ny fiangonan'i Israely zany. Zareo reo zany no tena hoe naniraka, tena hoe nanaiky ny amin'ny isamborana ani Jesosy ary nanome miaramila ani Jodasy mba isamborana ani Jesosy. Ry havana mafy tena mafy zany. Raha ohatra moa ka isika ny amin'ny plasin'i Jesosy, raha ohatra isika mpanota efa ratsy toy izao no amin'ny plasin'i Jesosy, dia tsy maintsy isika tsiraray avy no andeha homboina, tsy maintsy hosamborina tahaka natao an Jesosy. Jesosy tsy nanana ota, tsika nanana ota isika, fa Jesosy tsy nanana ota mihitsy. Dia nefany isika raha natao toy izany dia ngamba ny ranomasy be, ngamba ny hoe nitsoaka ngamba ny natao. Fa ny tompo tsy nandà, ny tompo tsy nitsoaka mihitsy na dia tonga ary izy ireo nisambotra an Jesosy. Fantatsika tsara fa ny fariseo dia anarany antoko ara-pivavahana lehibe teo amin'ny jiosy tamin'ny andron'i Jesosy zany. Izay zany any amin'ny fariseo, antoko-pivavahana lehibe. Ry havana amin'ny teny hoe mivavaka, nefany tsy tena ao amin'Andriamanitra akory, tsy Andriamanitra ny ivavahany. Tsy Andriamanitra ny ivavahany, satria Jesosy ilay zanak'Andriamanitra mihitsy no hosamboriny. Zareo mihitsy nanombo an Jesosy, nankasitraka ny amin'ny namonoana ani Jesosy. Dia teto zany ireo miaramila ireo sy ireo mpiambina ireo dia nitondra fanilo izy ireo sy fanala ary fiadiana. Nitondra jiro kely zany izy ireo, ary koa zany fanala sy fiadiana. Ry havana, tondra fiadiana andeha isambotra an Jesosy. Mampalahelo mihitsy izany. Tsika rehefa hoe hanao hoe Paska, rehefa hanao fetin'ny Paska, dia indraindray tsy mahatsapa akory ny tena fahalehibiazan'ilay Paska. Maro be ny olona efa tsy mahatsapa intsony izany hoe Paska izany, fa lasa fahazarana fa tsy mety tompoko izany. Tsy mety ny lasa fahazarana ny Paska. Manao akanjo tsara be andeha hivavaka, manao metimety araka le fiteny. Ry havana, tsapanao marina ve tena hoe Paska? Tsapanao ve ny Paska ny amin'ny fiainanao? Tokony ho tsapantsika tsara ny tena hoe Paska. Tokony hankatoa an'Andriamanitra isika. Andininy fahefatra. Ary satria fantatry Jesosy izay rehetra anjoa azy, dia nanatona azy ireo izy ka niteny tamin'ireo hoe iza moa no tadiavinareo. Amen. Hitanareo zany. Eto zany dia manambara ny ten'Andriamanitra hoe ary satria fantatry Jesosy izay rehetra anjoa azy, efa fantatry ny tompo sahady ny zavatra rehetra izay anjoa azy, satria izy tsy na Andriamanitra, zanak'Andriamanitra avy any an-danitra izy. Fantany tsara mihitsy fa ho samborina izy, ho kapohina izy, ho rorana izy, fantany tsara hoe zavatra anjoana azy, ary hombohina izy, fantany fa ho faty izy, fantany fa hitsangana maty ihany koa, satria izy zanak'Andriamanitra ilay telo fa iray. Fantany tsara fa anjoa azy avokoa zavatra rehetra izany. Mafy zany zavatra zany, satria efa ao anatin'ny sahady, efa fantany sady zavatra anjoa azy. Mazava tsara ten'Andriamanitra hoe ary satria fantatry Jesosy izay rehetra anjoa azy, dia nanatona azy ireo izy ka niteny tamin'ireo hoe iza moa no tadiavinareo. Amen. Hitanareo zany. Nanontany izy zany hoe iza moa no tadiavinareo. Dia hoy ny ten'Andriamanitra hoe ary novalian'ireo
ary novaliany ireo hoe Jesosy avy any Nazareta. Zareo zany miteny hoe Jesosy avy any Nazareta zany, namaleny tompo zany izy ireo. Hoe Jesosy avy any Nazareta zany ho tadiavin'izy ireo. Dia hoy Jesosy taminy, izao no izy. Ary teo koa i Jodasy ilay namadika azy hateo aloha. Hitanareo zany ny tompo zany ny andrasan'izy ireo mihitsy hoe hiteny hoe izy zany no Jesosy zany, izy zany no tompo. Jodasy mahafantatra tsara an Jesosy. De jereva zavatra aniseho fa niandry mihitsy izy ireo an Jesosy hiteny. Niandry mihitsy izy ireo. Jodasy tsy nanondro mihitsy aloha. Tsy nanondro mihitsy Jodasy. Fa teto zany dia ny tompo no niteny tompo hoe niteny zany tompo hoe izao no izy, 5. Ary teo koa i Jodasy ilay namadika azy, 5 zao. Raha vao nilaza taminy Jesosy hoe izao no izy dia niemotra ireo ka lafo tamin'ny tany. Amen. Eo zany le herin'Andriamanitra. Ny anarany Jesosy fotsiny vao nanonona ny anarany ny tompo, vao niteny zany ny tompo hoe izao no izy, vao niteny zany ny tompo fa tsy hoe koa nanonona ny anarany vao niteny zany Jesosy hoe izao no izy, nampahafantatra zany hoe izy zany no ilay tadiavin'izy ireo. Vao niteny hoe izao no izy dia niemotra ireo ka lavo tamin'ny tany. Amen. Ny tompo azafady, i tompo izay niteny hoe izao no izy dia ny hery avy ao aminy vao anatin'i Jesosy no nampalavo an'izy ireo tamin'ny tany. Ny herin'i Jesosy no nampalavo an'izy ireo tamin'ny tany. Ry havana, ohatrany tsapako eto mihitsy le paozy tamin'izany fotoana izany. Izy ireo nienjera lavo tamin'ny tany. Ry havana, fantatsika tsara fa rehefa mandroaka devoly isika, raha mpanompon'Andriamanitra ianao, dia ny anaran'i Jesosy dia efa mampitsoaka ny fahavalo. Mampitsoaka ny fahavalo. Ary rehefa zanak'Andriamanitra koa isika dia ala ny olona, zakan'ny olona. Eto ireo olona izay avy hisambotra an Jesosy dia vao niteny ny tompo hoe izao no izy dia niemotra izy ireo ka lavo tamin'ny tany. Aleloia, aleloia. Herin'Andriamanitra lehibe izany. Dia mbola tonga ihany izy ireo efa ny hisambotra an Jesosy. Tsy nampiemotra an'izy ireo satria tsy maintsy tanteraka ilay teny nambaran'Andriamanitra dia ny alorana an Jesosy eo ambony azy fijaliana. Dia tosintsika ny ten'Andriamanitra 7. Ary nanotany azy indray Jesosy hoe iza moa no tadiavinareo. Amen. Hitanareo zany mbola nanontany zany ny tompo zany fandroany zany nanontany fandroany mihitsy. Nanontany tompo fandroany mihitsy. Jereva 7. Ary satria fantatry Jesosy izay rehetra anjoa azy dia nanontany azy ireo izy ka niteny hoe niteny tamin'ireo hoe iza moa no tadiavinareo. Dia mbola naverina zany le fanontaniana hoe iza moa no tadiavinareo. Naveriny indroa zany. Dia eto zany dia hoy izy ireo zany Jesosy avy any Nazareta. Efa niteny ny tompo teo ambony hoe izao no izy. Dia efa nienjera izy ireo fa lavo tamin'ny tany izy ireo. Dia eto mbola niteny zany izy ireo no fa nametraka fanteny Jesosy hoe iza moa tadiavinareo. Dia hoy zany izy hoe Jesosy avy any Nazareta. Nanona zany izy ireo ny hoe Jesosy avy any Nazareta. 9. Dia hoy Jesosy hoe efa nolazaiko taminareo fa izao no izy. Koa raha izao no tadiavinareo dia avelao andeha ireto. Hatreo aloha. Hitanareo zany? Ny tompo zany namerina mihitsy. Naverin'ny tompo mihitsy zany niteny hoe naverin'ny tompo zany niteny hoe efa noteneny tamin'izy ireo zany
fa hoe izy noho izy. Koa raha izao no tadiavinareo zany ozy Jesosy dia avelao andeha ireto. Izany hoe ireo mpianatry ny tompo zany, satria ny tompo no hosamborin'izy ireo. Dia nangataka zany Jesosy ny amin'ny amelana an'ireo mpianany avela andeha. 9 mba hahatanteraka ny teny izay nolazainy hoe tsy nasiako very izay nomenao ahy. Amen. Io tenin'Andriamanitra io dia Jesosy ilay mivavaka ho an'ny mpianany. Eo amin'ny toko 7:10 izany. Eo amin'ny toko 7:10 manambara an'io teny io tsy nasiako very izay nomenao ahy. Satria tena izany mihitsy, afa-tsy Jodasy ihany no very. Eo amin'ny 2:20 amin'ny toko 7:20 ange vakintsika kely, vakintsika andalantsosy tompo jona toko 7:20 2:20. Ho ny tenin'ny tompo vakiko amin'ny anarany. Raha mbola teo aminy aho dia nitahiry azy tamin'ny anaranao izay nomenao ahy, ary notandremako izy ka tsy misy very afa-tsy ilay zanaky ny fahaverezana ihany, mba hatanteraka ny soratra masina. Amen. Hitanareo zany eto zany dia manambara ny amin'ny hoe Jodasy rery ihany zany no very, satria Jodasy dia araka ny tenin'ny tompo eto zany eto amin'ny 7:20 hoe Jodasy zany dia ambara tenin'Andriamanitra tsara hoe zanaky ny fahaverezana. Izy re zany no very, fa ireo mpianatry ny tompo zany dia nangatahan'ny tompo tamin'izy ireo mba ho avela andeha, satria ny tompo no hosamborin'izy ireo. Fa i Jodasy zany, izy rery ihany ilay zanaky ny fahaverezana. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra amin'ny 9:20 amin'ny toko 7:20. Toizantsika ny teny amin'ny 9:10 zao eto amin'ny toko 8:20. Ary nanana sabatra i Simona Petera, dia nanatsoaka izany ka nikapa ny sofiny mpanompony mpisorona be, ary nahafaka ny sofiny havanana. Malko no anaran'ilay mpanompo. Dia hoy Jesosy tamin'i Petera, ampidiro amin'ny tranony ny sabatrao, tsy hosotroko va ny kapoaka nomeny iraiko ahy. Amen. Eto zany dia i Petera tonga dia nampiasa hery hiady zany hiarovany an' Jesosy. Zay zany netritry Petera hoe anderaky ny nofo satria hiaro an' Jesosy, nefany tsy hany mihitsy ilay izy, satria namoaka ny sabatrany izy dia nikapa ny sofin'ilay mpanompony mpisorona be, ary nahafaka azy. Raha fantatrao any amin'ny version hafa dia manambara fa ny tompo dia namerina ilay sofin'ilay olona teo amin'ny plasiny dia sitrana izy, satria ny tompo izy no mpanasitrana izy ihany dokotera. Izy no miazona ny aintsika hisabatan'olona. Dia ny tompo ihany nanasitrana an'ilay olona tonga zany andeha hisabotra azy, dia ilay mpanompon'ilay mpisorona be, ilay nokapain'ny Simona Petera ny sofiny. Ny tompo ihany nanasitrana an'ilay olona. Ry havany zany fagagana izany dia mbola tsy nampitsahatra ihany ny amin'izy ireo hisabotra an' Jesosy. Tsy nampitsahatra an'izy ireo izany, fa mbola nitoy ihany ny amin'ny hisamboran'izy ireo an' Jesosy. Ary zany ny tompo tamin'i Petera, ampidiro amin'ny tranony, ampidiro amin'ny tranony ny sabatrao, tsy hosotroko va ny kapoaka nomeny iraiko ahy. Amen. Hitanareo zany ny tompo dia tsy mba anatin'ny fikorontanana, fa anatin'ny filaminana Jesosy. Be fitiavana ny tompo Andriamanitra, be fitiavana izy. Ny teny tamin'i Petera izy hoe ampidiro amin'ny tranony ny sabatrao. Ny tompo tsy mba tia ady. Tsapantsika zany zao ny zavatra miseho eran-tany. Jerevy zavatra miseho eran-tany. Ny tompo dia anatin'ny filaminana. Fa matoa zavatra miseho eran-tany misy dia efa ho avy tsara ny tany Andriamanitra.
ho avy tsara ny tany izy. Eo ihany koa ny fahavalony koa mamono, satria matoa ny olona zay indraindray vao tafiky ny fahavalo dia efa tsisy anjely intsony miaro ny olona izay tafiany fahavalo. Satria rehefa manalavitra an'Andriamanitra ny olona dia miala koa ny tompo fa tsy miaro azy intsony. Tsisy protection divine intsony fa miala ny fiarovan'Andriamanitra. Dia ny fahavalo mamono, mampijaly, mitarika ny olona makany amin'ny elo. Eto zany ny tompo dia nanambara izy, jerevo ny tenin'ny tompo. Hoy ny tompo hoe tsy hosotroko va ny kapoaka nomeny raiko ahy. Amen. Mampieritreritra io tenin' Jesosy io. Tsy hosotroko va ny kapoaka nomeny raiko ahy. Amen. Impiry isika no menimenina, impiry isika no mitaraina, impiry isika no tsy faly. Ry havana, Jesosy dia niteny hoe tsy hosotroko va ny kapoaka nomeny raiko ahy. Isika tsiraray avy tokony hahazaka koa ny lalana alehantsika. Tokony hahazaka isika. Tokony hahazaka isika ny fizahan-toetra eo alohantsika. Tokony hahazaka isika ny amin'ny ady mafy izay atrehantsika amin'ny fiainantsika. Satria ny tompo, izy ara nanaiky hisotro ny kapoaka nomen'Andriamanitra azy. Mafy zany nefa ny tompo tsy mananota. Ny tompo dia Andriamanitra ihany ary koa fanahy masina. Nanaiky izy hitondra ny fahotantsika. Nanaiky izy nombohina noho isika tsiraray avy. Noho isika tsiraray avy ho iaho. Nefa tokony isika tsiraray avy no nombohina ny zaka ny amin'ny nataontsika. Ny amin'ny nataontsika. Satria tsika no ratsy. Andriamanitra dia masina. Fa isika dia tsy mendrika. Tsy mendrika isika. Nefa nanaiky Jesosy hitondra ny fahotako, hitondra ny fahotanao, ny zaka teo ambony hazo fijaliana noho ny fahotako, noho ny fahotanao. Ny tompo Andriamanitra lehibe dia ny zaka izany. Ry havana, nanaiky Jesosy hisotro ny kapoaka. Hisotro ny kapoaka mafy izany. Mafy tamin'ny tompo izany. Mafy taminy izany. Nefa nozakainy. Ratsapanao dia noho ianao, noho izaho. No nampijaly an Jesosy toy izany. Ry havana, tokony hanao ahoana ny toe-panahintsika anatrehan'ny tompo? Tokony hanao ahoana ny momba antsika tsiraray avy anatrehan'i Jesosy? Tokony isika tena hoe hiova, hanaja azy, hankatoa azy, hanao izay tiany fa tsy nitiantsika intsony. Nefa tsika zanak'olombelona, impiry moa isika no manao izay tiantsika foana, tsy mety miaino an'Andriamanitra. Ry havana, hibebaka isika. Hibebaka isika hitondran-tenantsika anatrehan'i Jesosy isika. Satria tsy mendrika isika. Tsy mendrika isika ho zanak'Andriamanitra. Na niditra ny lanitra akory ara dia tsy mendrika isika. Fa noho ny fitiavan'ny tompontsika dia namela antsika izy. Ankehitriny dia mbola fotoana hibebahana, fotoana hiantsona an Jesosy, fotoana hialana amin'ny ratsy rehetra satria ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Ry havana, tsy maintsy hiala ety ambony ity tany ity isika. Oka ianao hiomana andohalika. Oka ianao hiomana hibebaka anatrehan'ny tompo. Satria raha tsy vita fihavanana aminy isika, fantatsika tsara dia afo be no vantantsika. Raha afaka mandohalika ianao dia oka ianao andohalika eo anatreha fiandrian'Andriamanitra. Miantso antsika ny tompo hibebaka, miantso antsika izy hiova tanteraka, mba ho mendrika isika ho tafiditra ny lanitra, mba ho mendrika isika mba ho tonga any an-danitra, azo satroboninahitra ny fiainana. Ry havana, tiantsika Jesosy, tiantsika izy, miantso antsika izy ankehitriny. Eto eo amin'ny tompo ny mombanao. Za tsy mahalala ny mombanao, ny tompo iray no mahalala ny mombanao. Oka itsika tsy hanafina anatin'ny fontsika, oka tsy hanafina ny momba antsika eo anatrehany, fa isika ihany no voamafy. Eny, tsy maintsy mitsotra isika ny amin'ny fahotantsika,
tsory amin'ny tompo ny momba anao, ambarao azy ny momba anao, teneno aminy anatin'ny fonao, satria raha tsy miteny anao dia tsy afaka ny tompo amelanao, tsy afaka ny tompo anamboatra anao. Eo ny fanahy masina, izy no afaka manamboatra antsika, izy no afaka manitsana izay tsy antsika, izay tsy noveleny tompo ao anatintsika. Raha manaiky ianao dia amary anao Jesosy, raha manaiky ianao anovanao ny tompo, ka hivavaka isika tompoko, vavaka isika eto amin'ny Jesosy ny tenanao, eto amin'ny tompo ny momba anao, satria mbola fotoana izao ahafahantsika mibebaka. Vavaka isika tompoko. Jesosy tompo, eninay Jesosy ny teninao teo, tonga aminay zany Jesosy fa ianao Jesosy no ilay mpamonjy, ianao Jesosy ilay nosamborina Jesosy io. Jesosy malalao, nanaiky ianao Jesosy nitondra ny fahotana itsiraray avy. Jesosy io, zay zanak'olombelona rehetra zay tsy mendrika Jesosy, tsy mendrika akory izahay, na dia iantso naranao ary, nefa ny iray malalao, nefa ny iray malalao no ny fitiavanao anay dia natolotrao ny zanakao ilay tokana, nafoinao zanakao ilay tokana, tonga nofo tetỳ ambonin'ny tany ary nijaly anao Jesosy, nanolotra ny ainao Jesosy, nokapohina Jesosy, naratsiana Jesosy, nijaly anao Jesosy, nomboina koa ianao tompo, noho ny fahotana itsiraray avy, noho ny faratsiana itsiraray avy. Ka indreto izay tompo malalao zay afaka mandoalika Jesosy, mandoalika anaty seza fiandriananao Jesosy. Tompo, mamindra fo aminay, mamelany elokay Jesosy, satria ho avy ianao Jesosy, ho avy ianao tompo eny amin'ny raha alanitra. Olona manao ahoana Jesosy no hitanao, olona manao ahoana tompo no hitanao Jesosy rehefa hiverina ianao. Jesosy malalao, mamindra fo aminay, mamelany elokay Jesosy io, mba tsy ho tahaka an'ireo miaramila izay, na ireo mpiambina, na ireo mpisorona be, ary koa Jesosy io na ireo fariseo, ka anisany nisambotra anao, anisany nanombo anao Jesosy. Satria tompo, raha tsy mankatoa anao izahay dia anisany tsy raha tsy mankatoa anao izy dia anisany ireo olona zay namono anao ihany Jesosy, anisany zay namono anao ihany tompo malalao raha ohatra tsy mankatoa anao izahay. Ka mifona Jesosy, mifona tompo ny amin'ny fandavanay, fandavanay anao Jesosy, satria tompo indray izay tompo dia manao zay tianay atao, fa tsy ny fihevitrao Jesosy, fa ny fihevitrainao ataonay Jesosy malalao. Ka izany dia efa tsy fanajananao zany Jesosy, tsy fanajanao zany Jesosy malalao, nefa ny anao tompo nanetry tena ambany dia ambany, nanaiky nomboina Jesosy, nanaiky novonoina Jesosy noho ny fahotanay, noho ny tsy famindreanay. Jesosy malalao, Andriamanitra be fitiavana ianao, Andriamanitra tsara indrindra ianao, ary tsisy toanao, tsisy toanao Jesosy. Tompo malalao, misaotra anao Jesosy ny amin'ny teny nomenao anay io, misaotra tompo, satria Jesosy mampahery anay izany, mampahery anay tompo malalao. Enao nanaiky Jesosy nomboina noho ny fahotanay. Eny tompo malalao, enao tompo dia niteny hoe tsy ho zakaiko va ny kapoaka izay nomeny rainao anao, nomeny ray anao Jesosy ny kapoaka. Eny Jesosy io, nangidy izany Jesosy, nangidy tompo ny kapoaka Jesosy. Eny tompo, enao tompo dia niteny enao Jesosy, niteny enao tompo hoe tsy ho sotroko va ny kapoaka nomeny raiko ahy. Jesosy io, nangidy izany, nangidy Jesosy io ny kapoaka Jesosy, nizaka ny mafy ianao, nizaka ny mafy ianao tompo noho ny tsy famindreanay. Ka mifona aminao zay Jesosy, mamelany tsy famindreanay, satria tompo izay Jesosy impiry no tsy mazaka Jesosy ny kapoaka Jesosy izay eo anoloanay tompo malalao, ny amin'ny fiainanay Jesosy impiry izay no monimonina, no menomenina Jesosy impiry
Tsy zanak'olombelona tsy mba mety faly Jesosy. Tsy mba mety faly Jesosy io. Ka mifona Jesosy. Mamindra fo Jesosy. Mamelana itsiraray avy ianao. Mamelana itany Jesosy io. Mamelana izanakao Jesosy. Satria Tompo, izay dia menimenina foana Jesosy. Tsy mendrika izay. Tsy mendrika izay Jesosy malalao. Ianao Tompo, ilay Andriamanitra, zanak'Andriamanitra avy any an-danitra, nanaiky Jesosy nanitry tena tetỳ amin'ity tany ity. Tompo malalao, nilaozanao ny lampanao, nilaozanao ny toeranao lehibe indrindra Jesosy, dia nidina anao tetỳ ambony tany Jesosy. Tonga nofo Jesosy toanay, tonga nofo Jesosy io, ary nizaka ny mafy indrindra ianao. Nefa Tompo, nanaiky anao nisotro ny kapoaka izay nomen'Andriamanitra anao, izay nefa ny Jesosy impiry izay no tsy mety faly. Ka mifona Jesosy, mifona Jesosy, zanak'olombelona Jesosy. Fa menimenina foana izay, tahaka andreo zanak'Israely tany amin'ny tany Ezipta Jesosy. Tompo malalao, navoakanao tany amin'ny tany Ezipta izy ireo. Eny Tompo impiry izy ireo no menimenina Jesosy io. Nentinao tany amin'ny tany dezera Jesosy fa menimenina foana tsy mety faly. Izay koa dia toy izany Jesosy io. Ka mifona Jesosy io. Mifona Jesosy aminao izay satria tsy mendrika. Tsy mendrika izay Tompo malalao. Tsy mendrika izay Jesosy fa ratsy izay. Mamelana Tompo, sasao amin'ny ranao Jesosy ny momba anay tsiraray avy. Diovy izay Tompo mba ho mpanompo mahasoa. Diovy izay Tompo mba hadio Jesosy amin'ny ranao soa. Ny fisainanay Jesosy malalao. Diovy ny fisainanay Jesosy io mba ankatoanao. Mba ankatoanao Jesosy io satria nijaly mafy dia mafy ianao. Ka izay ve Tompo, dia raha vao mijaly kely Jesosy dia tsy faly. Ka mifona Jesosy. Mifona Jesosy io. Mifona Jesosy. Mamindra fo aminay ianao. Mamelana heloka ianao Jesosy malalao. Mifona ao Jesosy ho an'ny tany. Mifona Tompo anjanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy io. Ny amin'ny fimenomenomana, ny amin'ny tsy mety faly Jesosy io. Mifona ao anjanakao tsiraray avy ao. Mamindra fo Jesosy io. Mamindra fo amin'ny zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Amboary foana izay. Amboary ny fisainanay tsiraray avy. Diovy amin'ny ranao izay Tompo. Avao izay Jesosy io. Amboary izay Jesosy malalao. Tompo malalao. Impiry izay Tompo no tsy mankatoanao. Jesosy malalao. Ianao Jesosy no mpanamboatra. Ianao Jesosy no mpanafaka. Ka hoy ianao Tompo hanafaka Jesosy io. Ny fisainanay tsy araka ny sitraponao rehetra. Amboary Tompo ny fisainanay tsiraray avy. Amboary ny fisainanay tsiraray avy Jesosy io. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay Jesosy. Mba ho toy ny fisainanao. Mba ho toy ny fisainanao Tompo malaka handefitra. Ay anetry tena Jesosy ambany dia ambany. Ay ankatoanao Jesosy. Ay ankatoanao Jesosy io. Amboary izay Tompo. Mba hitsinjo ny hafa Jesosy. Mba hitsinjo ny hafa Jesosy io. Mifona aminao Tompo ny amin'ny fitiavan-tenanay. Mifona aminao Tompo ny amin'ny fitiavan-tenanay Jesosy io. Mamelana itsiraray avy ianao. Mamelana itsiraray avy ianao Jesosy malalao. Mba ho tia ny hafa izay. Mba hitsinjo ny hafa izay Tompo malalao. Fa tsy ny tenanay foana. Fa tsy ny tenanay foana Jesosy io. Mifona aminao izay. Mifona aminao izay Tompo malalao satria ianao Jesosy malalao. Nangataka koa ianao Tompo tamin'izy ireo. Mba hamelanareo mpianatra ao Jesosy. Navela handeha izy ireo. Fa ianao irery ihany Tompo no samborina Jesosy. Eny miaro an'ireo mpianatra anao Jesosy malalao. Eny Tompo mbola miaro anay koa ianao. Miaro anay koa anao Jesosy. Arovanao izay zanakao tsiraray avy Jesosy. Arovanao izay Tompo malalao satria tianao izay. Tianao izay ray malalao. Ka arovanao ambanin'ny tana mahirinao. Mankasitraka anao lehibe Jesosy io ny amin'ny fitiavanao anay. Mankasitraka anao Tompo satria anao Tompo no miaro anay tsiraray avy. Jesosy io ataovy ambany tana mahirinao foana izay Tompo malalao. Avaozy izay Jesosy io. Eny Tompo nilaozan'ireo mpianatra ianao. Nilaozany olona ianao Tompo. Nefa Jesosy ianao nampianatra an'izy ireo. Ianao teo amin'izy ireo. Ianao no mpamonjy Jesosy io. Dia nilaozany ianao. Jesosy io mamindra fo. Mamindra fo aminay Jesosy satria Tompo izay tsiraray avokoa Tompo dia manalavitra anao. Tsy mankatoa anao Jesosy. Ka mifona aminao Jesosy. Mifona aminao Jesosy satria zava-pony izay. Zava-pony izay Tompo malalao. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny hery avy aminao.
Jesosy ho any amin'iza moa izay, ho any amin'iza moa izay tompo raha tsy ho any aminao rery ihany, ho any aminao rery ihany Jesosy io. Ianao Jesosy no mpamonjy tonga lafatra, ianao Jesosy no Andriamanitra tsara indrindra, ary tsisy toanao, tsisy toanao Jesosy io. Amboary izay, avaozy izay tompo malalao, ampianaro izay anao ny soa mandrakariva, ampianaro izay tompo hibanjanao mandrakariva Jesosy io. Tompony amin'ny fiteninay tsiraray avy zanak'olombelona, amboary ny fiteninay, amboary ny fiteninay tompo, mba hiteny soa mandrakariva natreanao, mba hiteny mamy foana natreanao Jesosy io. Afao tompony tsiraray avy ny amin'ny fitenitena foana Jesosy, ny amin'ny teniteny foana tompo, ny amin'ny fitsaratsarana olona, ny amin'ny fanaratsiana olona. Amboary Jesosy ny tsiraray avy, amboary tompony tsiraray avy Jesosy, avaozy Jesosy io ny amin'ny fiteniny tsiraray avy. Diovy tompo amin'ny rano soa ny vavanay tsiraray avy, diovy Jesosy io mba hiteny mendrika Jesosy io, mba ho toanao Jesosy malalao, mba ho be fitiavana toanao Jesosy io, mba ho be fitiavana toanao Jesosy io, ka hiala amin'ny fomba tsy mendrika rehetra, ka hiala amin'ny fomba tsy mendrika rehetra Jesosy io, satria ianao no Andriamanitra, ianao no Andriamanitra tokana, ianao lehibe indrindra Jesosy io, ary tsisy toanao, tsisy toanao Jesosy io. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao Jesosy io. Tompo malalao, mangataka aminao koa Jesosy io. Diovy koa ny sofinay Jesosy, diovy ny sofinay tompo, ny amin'izay noranesinay tsy araka ny sitraponao. Tompo malala mifona aminao aho, ny amin'ny olona tsiraray avy izay mieniteniteny foana Jesosy a, izay tsy araka ny sitraponao Jesosy, mandany fotoana amin'ny resabe, amin'ny telefona, amin'ny namana, amin'ny havana, eny tompo na amin'ny ankonana izany. Tompo, okenao anamboatra ny tsiraray avy, hiala amin'ny fomba ratsy rehetra, hiala amin'ny firesahana tsy araka ny sitraponao tompo, hiala amin'ny teniteny foana tompo. Diovy ny sofiny tsiraray avy, diovy tompo ny sofiny tsiraray avy, mamindra fo Jesosy a, mamelany heloky ny tsiraray avy Jesosy io. Ianao no mpamindra fo Jesosy, ianao no mpanavao, ianao no mpanafaka Jesosy io. Amboary ny olonao Jesosy, amboary tompo ny olonao Jesosy, mba hiova Jesosy io, anao zay sitrakao, anao zay tianao Jesosy io. Tompo malalao, mangataka aminao koa Jesosy io, ny amin'ny fosafosa rehetra, ny amin'ny mpiteniteny foana rehetra tompo malalao, oky ianao tompo amindra fo amin'izay mibebaka aminao. Amboary Jesosy, kasio Jesosy a, hiala amin'ny toetra toy izany, satria tompo raha tonga amin'izany hoenao Jesosy a, raha tonga amin'ny fotoana ianao tompo malalao dia elo ny vantanina, elo no vantanina Jesosy io, ka mamindra fo tompo. Eo koa tompo ny masonay tsiraray avy, diovy ny masonay tompo, mba hijery mahitsy, mba hijery mpitiavana Jesosy tahaka ny fitiavanao. Tompo malalao, mba tsy ho lany fotoana amin'ny fijerevana zava-poana Jesosy io. Diovy ny masonay tsiraray avy tompo, sasao Jesosy amin'ny rano soa, sasao amin'ny rano soa Jesosy ny masonay tompo, mba hadio anatrehanao, mba hadio anatrehanao Jesosy io. Diovy ny masonay tompo malalao, mba hadio anatrehanao. Ianao Jesosy io no mpanadio sy mpanafaka, ianao no mpanavao Jesosy, ary tsisy toanao. Mangahataka ny famindraponao Jesosy, mangahataka ny famindraponao Jesosy, mangahataka aminao koa Jesosy malalao. Diovy ny tananay, ny tongotray tompo, sasao amin'ny ranao Jesosy, ny mombanay manontolo, ny tenanay manontolo Jesosy io, amin'ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Diovy zay tompo, mba ho mendrika ho anao, diovy zay tompo, mba ho mendrika ho anao Jesosy malalao. Ka adio tompo ny tenanay, ny fananay Jesosy io, ny mombanay manontolo Jesosy io, mba ho mendrika anatrehanao Jesosy malalao, satria Andriamanitra velona sy mahery ianao, Andriamanitra tsy tia ratsy ianao, Andriamanitra masina ianao Jesosy io, Andriamanitra tsy tia loto ianao Jesosy malalao, fa tianao Jesosy malalao ny fahamasinana sy marina Jesosy tianao Jesosy a, raha ohatra ka mankatoanao izay ka manaraka ny dianao toy izany Jesosy io. Ka amboary zay tompo malalao, amboary zay tompo malalao Jesosy io, mitondra ny fonay Jesosy a, fonay tsiraray avy. Diovy ny fonay tompo, mba hadio eo anatrehanao, sasao ny fonay tompo, mba hoety hitoeranao. Diovy tompo ny fonay Jesosy a, ny amin'ny fakofako rehetra Jesosy a, ny amin'ny ententim-po a, eo ihany koa ny amin'ny avinavina rehetra,
ny amin'ny toetra ratsitra tompo malala o, fisaina ratsitra izay mivoaka avy anatin'ny fo tompo, diovy ny fonay Jesosy, diovy ny fonay tompo mba hitoeranao, diovy ny fonay tompo mba homendrika ho anao Jesosy, satria tompo araka ny tenao fa tepolonao zay Andriamanitro, karaha tepolonao zay tompo malala o, dia tsy maintsy mendrika ho anao Jesosy. Tompo malala o, sanatria tompo mba tsy ho tonga aminay ny hoe tompoko, nefany tsy fantatrao akory izay Jesosy, tsy fantatrao akory izay tompo malala ka mangataka aminao tompo malala o. Raha ohatra ka hiteny izay tompo hoe tompoko, dia oka ianao Jesosy afantatra anay, oko fantatrao izay tompo malala o. Tompo, mila anao izay amin'ny fiainanay, mila anao Jesosy malala amin'ny fiainanay Jesosy, ka mamindra fo Jesosy, mamelanay, amboary foana izay Jesosy. Mibebaka ho an'ny tany aho Jesosy, mibebaka ho an'ny tany aho tompo, ny amin'ny gera zavatra misy eran-tany Jesosy. Okenao tompo, anamboatra Jesosy ny olonao tsiraray avy, hiaro tompo ny olonao tsiraray avy, zanakao eran-tany Jesosy, arovo Jesosy, arovo eo ambanin'ny tanamahirinao, eo koa Jesosy, eo koa Jesosy ireo olona mbola tsy manana anao Jesosy, kasio tompo, mba teny hitady ianao Jesosy malala o, mba tena hitady anao tompo, ka hanompo anao, anaradianao, anao zay sitraka ao Jesosy, mangataka ny famindramponao Jesosy malala o, be fitiavana ianao, Andriamanitra tsara indrindra tompo malala o, ka misaotra anao Jesosy, mangataka anao fanahy masina ameno anay, fenoy anao fanahy masina izay, oka ianao ameno anay amin'izao andro alina mangina izao, fenoy anao fanahy masina o, mba hahery izay, fenoy anao fanahy masina oka ianao nitari-dalananay mandrakariva eo amin'ny tompo, tario izay fanahy masina, ampenaro izay, avozy izay, amboary izay fanahy masina, fa milanao fatratra, misaotra anao fanahy masina, misaotra anao fanahy masina, satria ianao no eto aminay mandrakariva, misaotra ny amin'izao fotoam-bavaka alina izao, arovo ny zanakao tsiraray avy, amboary zanakao tsiraray avy, oka ianao ampahery izay reraka, oka ianao anasitrana izay marary, enao fanahy masina no dokotera, ambony ny dokotera rehetra, oka ianao anasitrana izay marary fanahy masina, izay mangataka aminao hositranina dia oka ianao anasitrana ny tsiraray avy, izay mangataka irevy aminao fanahy masina, oka ianao ny hery tsiraray avy, ny fanahy fiton'Andriamanitro, oka ianao ameno anay tsiraray avy, oka ianao ameno anay tsiraray avy, ka misaotra anao fanahy masina tsara indrindra, mankasitraka feno anao, mideranao, misaotra ny amin'ny vavaka teto, misaotra ny amin'ny teny fampaherezana, misaotra ny amin'ny fampafantarana ny aminao tompo malala o, ny amin'ny fampatsehivana Jesosy, fa ianao no Andriamanitra, ianao Jesosy no olatra ny tenanao, ianao rery ihany Jesosy ilay masina sy mahery, ianao ilay maty nefa nitsangana indray Jesosy, ianao nanafitra anay, ka misaotra Jesosy, mankasitraka feno anao fanahy masina, mankasitraka anao satria tsapanay anio, mamerina indray izay anio ny amin'ny teny izay nomenao, fa mampahirenay satria tsapanay fanao Jesosy nanetry tena ambany dia ambany ianao Jesosy, amin'izao fahatsiarovana ny pasika zao tompo malala o, dia mila miomana izay tompo, satria ianao no Andriamanitra lehibe indrindra, ka tokony ho toanao zay Jesosy, tokony ho toanao zay Jesosy malala, satria tokony ho modelinay, no modely Jesosy, ka tsy feto zao tontolo izao izany Jesosy, fa feto anao Jesosy, ka makasitraka Jesosy, fotoana andiny tena izay, fotoana andinianay tena Jesosy, satria ho avy ianao Jesosy, ka misaotra anao tompo, oka izay azaka ny kapoaka anay tsiraray avy, oka hosotroanay ny kapoaka anay tsiraray avy Jesosy, satria no nisotro ny kapoaka ho ianao, izay nomeny ray anao, ka izay tompo tokony hisotroko izay ny kapoaka izay anjaranay tsiraray avy Jesosy, fa tsy menimenina fa hijoro, ka misaotra ray, misaotra Jesosy, misaotra fanahy masina o, ny voninahitra dia ho anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria, misaotra tompo. Aleluia, aleluia, aleluia. Amen. Rehefa malala amin'ny tompo, izay ny fotoanantsika anio dia mahireza daholo tompoko dia ny tompo anie hiaro antsika tsiraray avy eo ambany tanamaheriny. Velomandray ry tompoko. Amen.